Bijouterie Pantsoa manolotra anao ny logité. Miavaka foana miaraka amin'ny Chin-Chin vaovao matsiro sy mikarepoka aok'izany. Chin-Chin fonosana vaovao manolotra anao ny logité. Oay, toa laza mangirana sy malefaka tsara ny volondry. Natura sady manitra sy tanora lalandavako kindry a. Natura ihany ikia. Vokatra Natura manolotra anao ny logité. Plus bonjour, Jutika Tiaby manolotra anao ny logité. Sardine trésor. Manomboka ny logité miaraka amin'ny sardine trésor. Amin'ilay tiako be. Charbon Bon manolotra anao ny logité. Charbon Bon madio, mateza, mora ampiasaina. Nettoie manolotra anao ny logité. Nettoie, liquide vaisselle misy hanitra mandarine, citron, pêche miel, ary pomme verte. Telma safidiko numéro 1 malagasy manolotra anao. Miarabantsika tompoko lasy tompoko vavy amin'ny sabotsy fa 7 ambin'ny volana novambra ity ny fotoananao miaraka amin'ny logité ireto no tembovoantsika hoanandra. Tonga teny amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana nametraka ireo antota taratasy fitarenana sy fitoriana ny antoko HVM androany. Nahitana bombany poka teny Akadrama mialina tsy nisy aloha ny ainana fohy na naratra. Amin'izao fotoana izao dia mifanampy amin'ny fanalana ny fako eto an-drenivohitra sy ny manodidina ny commune Antananarivo renivohitra sy ny eo anivon'ny Samva. Efa vonona hiatrika ny ekipa ny Soudan Rampitso etsy amin'ny 15 vodivorona ny Bare any Madagasikara. Any ivelany anatin'ny krizy tsy fisian'ny fanafody entina mitsabo amin'izao fotoana izao ry zareo ao Zimbabwe. Ankoatra ireo vaovao ireo dia isan'ny songadina ary vaovao lehibe izay nivoaka ny hariva teo ihany koa ny voaka fifidianana vonjomaika avy amin'ny CENI izay tanterina amintsika eto any. Mara-piandry izany dia andaontsika anaraka ny vaovao izay nisongadina ho any androany. Vibrez au rythme des couleurs Orlac. Trouvez Orlac partout à Madagascar. Ny lokon'ny vaovao miaraka amin'ny Orlac. Mandra-piandry ny namana avy tsy nanisana tany minatrika ny famoahana ny vokatra tsy mbola ofisialy fa ny fironana tamin'ny fidiana filoam-pirenena fiodiana voalohany teo dia arahantsika ny vaovao isany songadina ho any androany ny tatitra ny fanateran'ny antoko HVM taratasy fitoriana ny CENI sy ny tsy nentina taony teny amin'ny asa izy. No marian'izy ireo tamin'izany fa habilita tokana anarivony voamarika teo amin'ny kandida Hery Rajaonarimampianina larana faharoa ambin'ny folo tamin'ny fifidianana farany teo no nisy nanary ary efa ampelatanan'ny voamera misahana ny lalàna ao amin'ny antoko HVM izany. Io no isan'ny pirofo-goavana nitondran'izy ireo ny fitoriana ankoatra ny fitarenan'ny vokatry ny tsy fampina vata fandatsaham-bato mangarahara sy ny olona ny lisy-pifidianana tahaka izay hita tany amina biro fandatsaham-bato maro isan-karazany teto amin'ny nosy tsy fanarahan-dalàna sy fanaovana oska-fobe izay no tena votoatiny izany fitoriana izany. Ny aliny 7 novambra fotoana ny rosoany foibe mpandatsaham-bato rehetra tamin'ny fanisana vato ratsehivina dia efa marobe ireo olom-pirenena niezaka ny sintona ny sainy rehetra mijoro vavolombelona fa maro ireo endrika alabato natao tamin'ny fifidianana farany teo iny. Tranga iray izay niseho teny amin'ny EPP Andranomena ohatra ny fanafainganana ny fampisehoana ny bileta tokana ka nanononana ny vato rehetra ho tamin'ny anaran'ireo kandida roa izay nitarika. Fanampin'izay dia mbola ninina anakirotana ihany koa ny fanisam-bato na ahafahana nanisika bileta tokana efa voamarika mialoha. Rehefa nanisa vato voalohany dia nikorotana aloha ny olona tato amin'ny salle produit vody salle 6 dia mba curieuse izany nijery dia nanontany olona aloha za hoe ina tranga nisy dia hoe nisy ny ajouté ny vato numéro 13
dia nikorotana ny olona hoe averina ny fanisana vato dia rehefa naverina fanisana vato dia mba nijery zany teo dia rehefa nanomboka nijery dia manisa zany satria donc rehefa voaisa ilay vato dia tokony lamina teo daholo zany hoe reto ny vato maty tia vato fotsy tia vato numéro 13 ainsi ny toyany dia rehefa nanisa ny mpanisa vato dia nandeha zany hoe tia vato maty tia vato fotsy dia nanisan'ilay teo amin'ny numéro 13 amin'izay zareo dia nandeha hoe numéro 13 numéro 13 numéro 13 dia rehefa avy eo amin'izay nisy vato nasorona zareo tao amin'ilay vato numéro 13 dia nanomboka teo ny olona nitabataba be zany hoe iny ny vato iny hazavao aminay fandehaniny ry zareo moa zany miezaka manazava nefa ilay zavatra zavaina zareo zany ohatrany tsy nafapohan'le olona izay nijery rehetrarehetra teo dia nanomboka ny korotana savony hoe azavao ranga iny fa tsy fantatray ry zareo hoe tsy misavorovoro mo le manisa vato etsy nanampy vato anankiray ao amin'le vato numéro 13 dia izay niteraka fisavorovoroana teto amin'ny fokotanina Andramena zany tato amin'ny bureau de vote numéro 6 ary maraina izay ary zao niandry ny fanomanana famakina azy koa fa ratsy mba nisy ray raha hoe rona telo zay tsy nietrehitra hoe olona any ivelany fa zay tao an-trano ohatra nefa tsisy na ray raha teo amin'ny tableau. Tsy ny avy amin'ny mpanohana ny kandida Erajon Armampianina irery ihany no gaga tamin'ny vokatry ny fifidianana Vonjimaika fa ireo kandida hafa izay tsy nahazo isa na dia iray akory aza tamin'ny ankamaroany ireo birao fandatsaham-bato mivaly amin'ny ampahany amin'izao fotoana ny fanontaniana hoe nakaiza avokoa ny vaton'izy ireo. Ireto hita amin'ny sary ireto dia bileta tokana avy amina fandatsaham-bato teto Antananarivo. Santionany tamin'ireo vato azon'ny kandida numéro 12 ireto saingy natao izay nanesorana azy tao anatin'ny vata voatokana fa hanisana ny vato. Dia aseho anareo reto fa misy bulletin efa tany nature no navoaka zany hoe efa nalatsaka zany dia tsy fantatra fa reo izy reo maro be efa santionany hoentina eto aminareo reo misy sachet anankiefatra reo feno dia ireto raha ijerinareo efa coché zany numéro 12 coché io zany ny safidin'ilay olona dia misy signature n'ilay responsable anankiroa ato ambadika nitiko mariana tsy anankiray reo tsy bureau de vote anankiray fa maro samihafa zany satria raha mijery tsika reto anankitelo na efatra na tsy fantatro zay hojery anareo raha ijery fotsiny nareo dia signature samihafa reto zany hoe bureau de vote samihafa zany ka izay zavatra zay tena fanodikodonana mihitsy zany ny safidim-bahoaka alatsaka le izy dia abary magie rehefa avy eo any atokotanin'ny candidat misy manipy any ivelany eny reny ny bulletin anareo maro be reo constaté ny huissier reo hita eo fa nametraka fitoriana zay. Mandrovo-tsihatra amin'ny farany mitady fatratra izay fomba anapotehana ny kandida Erajon Armampianina eo amin'ny sehatra politika ireo mpifanandrina tsy mahatoky ny tenany tao anatin'ny fifidianana filoham-pirenena farany teo raha ny fomba fijery ny bailalana ao anatin'ny antoko HVM manoloana izao tranga izao. Manao ny fomba rehetra ny mba nansain'ny malagasy fa tsy misy afa-tsy 7 isan-jato ny olona manohana ny kandida Erajon Armampianina ireo mpifanandrina taminy tsy mahasamy mifanehatra amin'ny tena demokrasia. Lalao maloto nanehoana tsy fanarahan-dalàna mihoapapana sy osoka faobe no anasokajiny sapandrara amin'sahana ny lalàna eo anivon'ny antoko HVM ity raharaha ity. Izahay zany dia nanapa-kevitra fa ametraka ny fitarainana fitoriana fanafoanana ny fifidianana filoham-pirenena tamin'ny 7 novambra iny. Tsy dia tena mbola hiditra amin'ny tena détail hoe inona sy navy fa matoa izay mangataka ny anafoanana ny fihodina voalohany iny fifidianana filoham-pirenena iny manana profo zay ary santionany reto etinreto misy profo isan-karazany ahafahanay mitondra na ray ny anivon'ny fitsarana maefa fa tsy hoe faly anakorotana na hoe anodikodina saim-bahoaka fa tsara ho fantatry ny vahoaka mihitsy fa misy zavatra tena hoe tsy azo ekena mihitsy zany
raha ray sororo ao mety mba hoe afaka nandevitra ihany fa Amanarivo tsy vitany fanesorana ny vatony kandida sasany tsy ho isan'ireo vatony isaina ny alabaton-tranga tamin'ny fifidianana teo fa anjatony maro ihany koa ireo vata fandatsaham-bato no tsy mangarahara na ilay antsoina hoe urne non transparente. Tsy lazainy intsony ny teti-dratsy no fonosin'ny lesoka goavana teo amin'ny lisym-pifidianana sy ny kara-pifidianana. Andro vitsy monja tokoa izay no nahitana kara-panondro anjatony ihany koa nariana teny ambany tetezana teny Tanjombato. Tsy ny kandida lana faharoambin'ny folo Rajaonarimampian'ny Reriany no lasibatra ity alabato ity. Raha ny vaovao avy ao anivon'ny HCC Mantsy dia misa 10 amin'izao fotoana ireo fitoriana voarain'izy ireo mikasika ny tsy fahatombana izay fifidianana izay. Raha ny vaovao avy ao anivon'ny HCC Mantsy dia misa 10 amin'izao fotoana ireo kandida efa nametraka fitoriana fanafoanana ny fifidianana. Marobe ihany koa ireo fitarainana voarain'ity fitsarana ity mikasika ireo tsy fahatombanana mialoha nandritra sy taoriana izay latsabato izay. Izay aloha mahakasika ny vaovao-mpifidianana mindehantsika anaraka indray ny vaovao-trangam-piarahamonina ny poaka ny bomba teny Akadindramamy omaly alina. Voalaza fa naheny fipoahana mahery vaika ihany koa ny teny Mahamasina saingy tsy teny an-toerana no nisehoany ilay tranga fa teny Akadindramamy tsy nisy ny ainana fohy na ny naratra vokatra izany. Mandrendriranantsy ny malagasy amin'izao fotoana izao sany verina indray fampiororona noho ny resaka politika. Naharenesana sy nahitana bomba sy fipoahana mafy teto an-drenivohitra omaly. Isan'izany ny trano fonenany solombavam-bahoaka ny Nèvre Olodina teny Akadindramamy izay voalaza ho nisina ny bomba. Raha ny fitantaran'ireo mpiaramonina dia nipoaka mafy ilay bomba. Tetsekilany dia miantso amin'ny fitoniana ny solombavam-bahoaka mba tsy hampifangaroana amin'ny resaka politika ny fiarahamonina. Izy ohatra ireny tafondro ireny mihitsy tafatsangana mihitsy teo am-pandriana. Izay zany heritry hoe tao an-tranonay mihitsy ilay izy. Dia rehefa kelikely eo dia nisy mesazy eto amin'ny zanako hoe kelatra aty le nisy mipoaka be taty aminay. Ay zany tsy zavatra mifanaraka zany izy fa tsy hoe taty fa nisy koa zany tany Mahamasina tany. Fa mandeha mifanadihadina araka amin'ny fiterinay azy efa tamin'ny alin'ny fifidianana eo fa nisy olona ny odeo tokoa taty fa isorana moa ny polisym-pirenena sy ny zandarina lery zany efa zay nanao an'ilay alim-pifidianana. Antony nataoko amin'ny mpanao politika rehetra andao mifampandrona ny jerena atolomba lampianakavy io rehefa resy dia aleo mba mataty resy fa tsy hoe ny tanjongeo dia hoe mpiteo mihitsy raha olodinona amin'ny tanànany eveko fa ny fanatsarana ny tanàna no tokony atao. Ankoatra ny teny Akadindramamy nisy ihany koa ny feuniel omaly alina fa nisy bomba nipoaka teny Mahamasina. Nilaza kosa ny mponina teny an-toerana fa nisy tokoa ilay feo saingy tsy fantatra mazava izany. Nisy aloha le mipoaka alina fa izany hoe le toerana poany tsy fantatra mazava satria manaky be fotsiny le feo alina iny tamin'ny fitsasany ny tena mipoaka dia manaky be manodidina ny tanàna fa tsy hoe avaizany tena fohy be. Fa tsy teto Mahamasina akory izany ilay izy? Tsy taty Mahamasina ka, tsy taty ilay izy. Raha ny fanazavana voaray dia efa nametraka fitoriana eny anivon'ny sampana eloka be vava solombavam-bahoaka Nèvre Olodina. Nisokatra ny fanadihadiana izay niraisiny sampana ady eloka be vava ny tanana. Nanazava ny commune Antananarivo renivohitra fa nanome fiara be miisa 4 nampy ny samva amin'ny fanadiovana ny tanàna. Hiasa manomboka amin'ny herinandro ireo camion vaovao azo ny samva ireo raha ity tatitra hoentiny miarso rojo ravaka sy doda rajanjato ety. Fofopako, loto misavovona, izay no iainan'ny mponina atao anatin'ny fokotany Ankorondrano Atsinanana. Efa ho 2 herinandro izay no tsy nandalo ny fiarabe mpandroaka vako raha ny filazan'ny olona ety amin'ny manodidina. Mamofona be no manteraka aretina koa etsy an-dany toatra ny anahirana ihany raha mbola mitohy ny tsy fanalana an'ity fako ity. Tsisy lalana intsony raha mitohitohy izao. Any ka manana fandavateny naina sy ny namany anisaka ireo fako mba tsy hipahandalana. Ato anatin'ity baoritra ity kosa no anangonan'izy ireo ny tampoka sasarany omeny ireo mpandalo mivezivezy eto. Zay moa zany tena marina eto zay tena mitady vola dia tsy maintsy menjaka zany zay mba manadio amin'ity. Zay akory tsisy karanty zany mba zay vokatsy fofotsiny zany any alaina eto. Loza mitatao an'ny fahasalamam-bahoaka ny fiparitany fako be loatra eto an-drenivohitra. Noho izany nanampy ny samvany commune Antananarivo ka nanolotra fiara be miisa 4 ampiasaina amin'ny fanadiovana ny tanàna
manerana ny boriboritany enina. Efa anisany efa mifampidiniana isika miaraka amin'ny sambo vaky amin'ny mpiaramonina dia nampiasa camion ny boriboritany zay eo ambany fen'ny tanàna mikasika an'ireo ho fitsirihana an'ireo fako ireo zany ary ny fitondrana azy any amin'ny toerana tokony hitondrana azy. Mariana fa nahazo camion vaovao folo mahery ny Samva anatevenana ny asa fandrofana ny fako eto an-drenivohitra. Tombanana asa manomboka amin'ny alatsinainy ho avy izao ireo fitaovana ireo. Iverentsika anaraka indray ny toy ny fandaharana fandaloa akasasatra kely. Toizantsika trany fampalam-baovao nomboantsika indray izao tapany faharoa izao ny ireo barean'i Madagasikara no raisiny filoham-panjakana androany. Rampitso moa no hiatrika ny lalao fahadimy ao anatin'ny vondrona A misy azy ny bare Madagasikara manam-pianarana izany dia no raisiny filoha rajanamampianana ery teny an-trano fonenany izy ireo androany atoandro. Ndao ratsika avy hatrany fanadidiny. Rampitso no hifanandrana amin'ny Soudan i Madagasikara ao anatin'ny fifanitsanana amin'ny CAN na ny tompon-daka ny Afrika milalao baolina kitra. Amin'ity lalao rampitso ity misy 20 andrafitra ny ekipam-pirenena malagasy miaraka amin'ny tompon'andraikitra samihafa. Misy kosa ireo tsy salama sy maratra tsy afaka miaraka amin'ny ekipa amin'ity lalao ity. Ireto avy ary ireo ekipa hiatrika ny lalao iarana amin'ny Soudan ity. Aïm Amada, milieu de terrain. Marco, milieu de terrain. Zotsar, milieu de terrain offensif. Lalaine, attaquant. Tanev, attaquant. Carolus, vous l'avez compris, point d'interrogation par rapport à sa blessure. Jeep, milieu offensif. Paulin, attaquant. Thomas, défenseur central. Led, gardien de but. Romain, latéral droit. Jérémy Morel, latéral gauche ou défenseur central. Baggio, Foussa, milieu défensif. Dabo, gardien de but. Debakel, latéral droit ou défenseur central. Dimitri, milieu défensif. William, gros attaquant. Mam Gerbet, défenseur central. Toby, latéral droit. Mika, milieu défensif. Knaps. Mario, latéral gauche. Foussa. Mazava nambarany mpanazatra fa tsy misy fanavakavahana amin'ireo mpilalao avy eto an-toerana sy ireo mpilalao. Mila ravinahitra avy any ivelany amin'ny filalaovana eny ambony kianja. Ireo izay mahay sy mahafehy izany no tsy maintsy mandrafitra ny équipe. J'ai donné une liste de 22 tout à l'heure. Vous ferez le nombre. 4, 5, 5. 5 sur... Non, 6 peut-être. Mario, Mick, Toby, Baggio, Led. 5 peut-être. 5. J'ai tout expliqué tout à l'heure. Je ne vais pas réexpliquer. J'ai tout expliqué tout à l'heure. Ce sont les meilleurs qui jouent. Il y a pas... Et je ne regrette pas du tout d'avoir fait venir 11 locaux au rassemblement parce que je veux faire progresser les locaux au contact des pros. Et pour le Chan bientôt, pour le jeu des îles, pour la COSAFA, c'est important de les faire se confronter aux professionnels parce qu'ils ont beaucoup à apprendre encore. Voilà. Fa ankoatra izay dia nanolotra vola 20 tapitrisa ariary ho an'ireo mpilalao ny Baria, ny Flou et Rajonal Mampiana Mivady androany. Mon épouse et moi-même de vous accueillir dans notre maison aujourd'hui et de vous dire toute notre admiration pour ce parcours que la Baria a effectué et qui l'a mené à vraiment cet apogée, je dirais, pendant des années qu'on attendait. Donc félicitations pour ce grand succès et sachez que, et je l'ai d'ailleurs toujours dit, moi non seulement je suis un fanat du sport, du foot, mais je suis convaincu que le sport reflète, l'évolution du sport reflète aussi la santé
de la nation. Donc on a pu remarquer que depuis quelques années, pendant que le pays cheminait petit à petit vers sa croissance, on voit aussi qu'au niveau du sport, dans plusieurs disciplines, il y a une belle évolution. On a eu beaucoup de médailles dans différentes disciplines, que ce soit nationales, régionales, continentales et même internationales. Et ça, je pense que c'est bien important de souligner ça. Nous voudrions vous dire que nous sommes derrière les barrières, derrière vous. Et nous allons appuyer comme nous pourrions le faire. C'est un engagement que nous avons pris et c'est pour le barrière pour vous. Et c'est à ce titre qu'on souhaiterait vous donner cet appui financier de 20 millions d'arias que nous souhaiterons que ce soit utilisé pour le bien de cette équipe, pour les préparations et pour l'encadrement de cette équipe. Nous croyons dans cette équipe. Rampitso amin'ny roa ora sasany araka izany fotoana eny vodivorona eny Antoana vao isy ny fivarotana ny tapakila ho amin'ny ity lalao ity. Manantenantsika ho avy marobe ny ekipa pina malagasy Rampitso anohana azy ireo indray na defa ny aposy azy ny tapakila hatrany kanina 7-4 fa eo amin'ny vaovao fanadidina dokavatra kosa dia manandraikitra lehibe ho amin'ny orinasa fampandrosoana ny fiarahamonina ny orinasa iray. Andona tonga ny orinasa Abibo nanolotra fitaovam-pianarana ho an'ireo ankizy mpianatra avy any Akarobaty commune misy ny foibe ny orinasa araka ity tatitra hoety ny fenoaja Ariana sy Zorandria Tsalama ity. Fitaovam-pianarana tsy maintsy ilaina an-dakilasy ireto natolotra ny orinasa Abibo ho an'ireto mpianatra Ankarobaty ireto. Tafiditra ao anatin'ny politikan'ny orinasa Abibo ny hetsika ara-tsosialy tahaka izao. Fanaon'ny société groupe Abibo isa-taona dia nitohizana izy amin'izao fidiran'ny mpianatra izao indray. Eo amin'ny telonjato eo ny ankizy nomenay fitaovam-pianarana androany, nomeny groupe Abibo fitaovam-pianarana dia ny zavatra tao anatiny moa izany izay voatsirambina menay misy trousse, ardoise, cahier, stylo, crayon de couleur, éponge, ny moa izany protège cahier sy zavatra maromaro hafa. Fiara-miasa teo amin'ny commune Ankarobaty no nahafahana nanamora ny fizarana ireo fitaovam-pianarana androany. Notsinjaraina tamin'ireo fokontany 7 ao anatin'ny commune ireo fitaovam-pianarana ireo mba samy azony tsirairay anjara. Voalohany aloha manamaivana ny miala amin'ny ray aman-dreny mpianatra. Faharoa mahazo fitaovana ihany koa ilay ankizy araka ny voalaza teo cahier, stylo, trousse, ardoise izay hoentiny amin'ny fianarana. Anisan'ny zava-dehibe zany amin'ny fiaraha-miasa ny commune Ankarobaty sy ny groupe Abibo izay efa misy hatramin'izay io nandritra ny taona maromaro ary dia mbola nitohizana hatramin'izao ilay izy ary tamin'ity taona ity ihany koa moa dia nisy fampisakafoanana ny ankizy izay efa fanao ihany koa zany izay isaoranay ny groupe Abibo amin'izay fandraisana anjara sy fandraisana anjaika amin'ny maha-société ato anatin'ny commune Ankarobaty. Misandrahaka amin'ny sehatra maro ny orinasa Abibo eto Madagasikara toy ny fanondranana vokatra kakao, voanjo, vary sy kafe amin'ny alalan'ny Abibo et compagnie. Ny orinasa Abibo ihany koa no mpaninjara manokana ny vokatra Molfix sy Lesieur eto an-toerana amin'ny alalan'ny Sofia Distribution. Eo ihany koa ny Abibo Milks sy ny Abibo Diary izay mamokatra ronono sy paty. Mamelona fianakaviana maherin'ny 300 manerana ny nosy ny orinasa Abibo amin'ny alalan'ireo sehatra asa misy ao aminy. Tolotra miavaka nahafana malagasy Anarivo nitsidika firenena tany ivelany ny fivanianana voalamina karakarainy source ny voyage. Isan'ny tanàna lehibe nahavantana azy ireo ny any Dubai ary efa miditra amin'ny andiany 10 sahady izy ireo amin'ny herinandro aviny ho an'ny fialan-tsasatry ny farantaona dia misy ny any Dubai sy ny any Chine karakarain'izy ireo iampy ihany koa nefa ny firenena amin'ny taona 2024. Ny talata ho avy izao no hanainga ny andiany 10 amin'ireo malagasy miara-mivahiny any Dubai.
tolotra miavaka entin'ny sourcine voyage ahafahan'ny rehetra mahazo avy hatrany tapakila fiaramanidina, hôtely, sakafo ary fitsidiana ireo toerana lehibe any an-toerana. Ho an'ny fetin'ny farany taona indray kosa dia fitsidiana roa no atolotry ny sourcine, ny iray mankany Dubai hatrany ary ny iray dia mitety tanan-dehibe 5 any Azia. Ama hoe fety an'le andro zany hoe any Chine sy any Dubai dia misy zany ny soirée manokana izay hoe iandrasana an'ireo fety ireo zany any omaninay izay efa tafiditra ao anatin'le Pâques raha ohatra ka hoe izay ny ilazana anazy zany. Ireo rehetrarehetra ireo dia ezahana foana hoe tazomina ny zavatra efa nampiavaka ny sourcine zany any amin'ny qualité de service amin'ny resaka hôtel na ny resaka fitondrana olona, ny guide sy ny assistance isan-karazany zany. Raha tambatra dia latsaky ny arivo ny olona efa nentin'ny sourcine tany Dubai nandritra ireo fivahinianana 10 no karakaran'izy ireo tamin'ity taona ity. Ho an'ny taona 2020 sy 2020 dia miandrandra tolotra vaovao hatrany ireo mpanjifa. Dia ireo olona ireo nisy etaetany resahany taminay nandritra ny fotoanany seraserana tamin'ny fandehanana. Dia misy destination vaovao hosokafana ny aingavy amin'ny etaetan'ireo olona ireo. Izany hoe raha olona efa nandeha zany izy dia mahafantatra hoe aiza io toerana io fa mbola tsy tenenay ilay izy fa efa mikarakara an'izay zay any amin'ny faran'ny volana janoary zay mi-annoncer anazy fa izy destination tena be mpitady be mihitsy zany ilay izy izay hosokafan'ny sourcine. Ankoatra ireo mitsangatsangana dia efa nanokatra tolotra manokana ho an'ireo mitady tsenam-barotra na ivahiny noho ny asa ihany koa ny sourcine. Ahafahana mahazo fihenam-bidy maro ny fivahinianana voalamina miaraka toy izao, ahazoana sara no mirary dia mirary. Ho an'ny taona ho avy dia isy karazany tolotra ho an'ny Dubai ary isy karazany toy izay ihany koa ny sarany. Hotazomina ny hoe côté mahafinaritra rehetrarehetra amin'ny Pâques rehetrarehetra hatramin'izay fa arakaraky ny budget an'ilay olona zany no atolotray amin'io hoe misy zany hoe ohatrany hoe Pâques premium dia misy Pâques VIP dia mety misy isan-karazany ilay izy arakaraky ny budget zany. Manokatra varavarana vaovao ho antsika malagasy noho izany ny fisian'ity tolotra omen'ny sourcine voyage ity ahafahantsika mitsidika ny any ivelany amin'ny fomba tsotra. Mazava azy hijanona any ivelany atrantsika fa tsy Zimbabwe kosa. Anatin'ny krizy tsy fisian'ny fanafody entina mitsabo amin'izao fotoana izao any an-toerana ireo ravinkazo samihafa no entin'ireo olona asolo fanafody ankehitriny. Misy mihitsy ara ireo marary mafy any amin'ny hôpitaly no fitojo olana vokatra izay. Ity renim-pianakaviana ity dia marary miakatra tosi-drà. Eto dia maka ravinkazo ho ataony solona fanafody izy. Amin'izao fotoana izao mantsy dia midangana izay tsy izy ny vidina fanafody any Zimbabwe. Anton'izany tsy fahatongavan'ny fanafody ao an-toerana. Misy mihitsy ireo marary mafy any amin'ny hôpitaly mila izany maika nefa tsy afa manoatra. Tamin'izao vao nanomboka nanaraka fitsaboana dia tsy nisy olana firy. Tamin'izany fotoana izany mantsy mbola maro ireo fanafody azo isafidianana ary mbola amin'ny sarany mirary. Nanomboka ny volana septambra teo no nitranga ny olana voalohany. Rehefa nandeha teny amin'ny toeram-pivarotam-panafody aho dia tsy nisy ilay fanafody mahazatra intsony. Teo arak'izany no nitady hevitra ny tenany fa avadiny ho ravinkazo no hitsaboana tena. Tambavy avy amin'ny ravinkazony eo an-tokotiany any no nasolony ireo fanafody tokony ho raisiny. Tsy mbola fantany mazava nefa na aomby ity karazana fanafody ity na tsy. Tsy misy fatrany loatra fa alaiko fotsiny ireo raviny ary asiako rano dia iny no sotroina. Tsy maintsy nanao ity aho satria lafo loatra ireo fanafody. Hatreto aloha tsy mbola nihetsika ilay aretina. Tsy fampin'ny fanafody any an-toerana izay nambaran'ireo mpitsabo fa isy fiantraikany be amin'ireo olona marary izay efa manaraka fitsaboana manokana. Amin'izao fotoana izao aloha mety mbola tsy ho tsikaritra firy fa arakaraky ny fahatapahan'ny fanafody dia mety hitatra ny aretin'ilay olona.
noho ny tsy fisian'ny fanafody eto an-toerana dia betsaka ireo marary nanajanona tsotro izao ny fitsabony. Ireo manam-bola dia mandeha any ivelany mihitsy mijery ny fanafody ilainy. Tsy mbola nilaza ny tena antony tsy isian'ny fanafody ao Zimbabwe aloha ireo tompon'andraikitra ao an-toerana. Mahery fitonitra amin'ny valora alina hiato dokam-barotra indray tsika dia naraka ny tapany faro. Ny fanontanian'ireo ankizy tamin'ny mpanakanto Shaina no andeha ho jerentsika ny anatin'ny zanam-pandaharana zaza manontany amin'ity androany ity. Ny fifandirana izay niafara tamin'ny fikasihan-tanana mihitsy teo amin'ireo samy solombavam-bahoaka tany Sri Lanka no jerentsika kosa anatin'ny hafakely. Androany anatin'ny oyanao dia hijery kilalao-teny isika satria dia nasaina nosoloan'ireo olona sendra ny fandraisam-peon'ny lejité hoe fako ny teny iray ao anatin'ny ohabolana. Dia mbola asaina ary ianao tsy saraka aminay ao anatin'ireo zanam-pandaharana tapany faharoa ireo aorianan'ireto dokam-barotra ireto.